Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Ankasitrahanay tompoko lasy tompoko vavy ny fanarahanao ny Le Coeur et la Voix de Madagascar amin'izao fotoana izao. Ny farana treo ny ahiahin'ireo mpianatra sy ny ray aman-dreny ho an'ny faripiadidiam-pampianarana Antananarivo renivohitra. Ny valin'izy malasa teo ny valin'ny fanadinana bakalorea. Afaliana nefa kivina ihany koa no hita sofotra tamin'ny endrik'ireo tonga nijery ny valim-panadinana teny amin'ny lisea Nandoalo. Misy amin'ireo mpianatra afa-panadina no manomana ny hiditra eny amin'ny anjery manontolo. Ao ireo misafidy ny oniversite mpanjakana, misy kosa ny mieritreritra ny ho eny amin'ny oniversite tsy miankina, hialana amin'ny mety ho fahatapahan'ny fianarana vokatry ny grevy. Arahintsika toy izao ny fanehoan-kevitra ireo mpianatra ireo. Reny no tonga nanotrona ny zanany tamin'ny fijerenan'ny valim-panadinana. Manana ny ambarany ihany koa izy ireo ny amin'ny mety ho toy ny fianaran'ny zanany. Arahintsika toy izao ny hevitra izy ireo. Mana una punya tenaran dia tak punya.
paillette de Michel Denis, je dirais. Il y a la piscine qui est mieux manier. Δεν θα μου διαφέρει τα ζαβάτα, δεν θα μου διαφέρει τα ζαβάτα.